Ary amaranantsika ny fandarana amin'ny ity hariva ity dia ny resaka twirline raha ny fijery azy dia ny afantarany rehetra azy moa dia resaka ny tony hoe mazorette, izay ny tena afantarantsika azy, kanefa ny tena anarany dia ny twirline. Misy ary ny fandanana izay karakaraina amin'ny alahady izao ka dia nisy ny fanadidinana natao mialohan'izay fifaninana izay ampahafantarana antsika hoe inona marina izany twirline izany. Ankizy misa enimpolo avy amin'ny kliba fito no nandray anjara amin'ny andehan'ny faharoa amin'ny fananana twirline izay ho tanterahana ny alahady fahadimy ambin'ny folo jolay izao. Efa voafehiny ny zaza malagasy tsara ity karazandi miaro fanatanjahantena ity araka ny nambaran'ny mpikarakara. Manomana deuxième compétition zany hoe fifaninana faharoa zany ty ho an'ny ankizy mpikatroka twirline baton eto Madagasikara zany le izy. Club vitsivitsy zany zay ny eto no anomana zay nanomana zay. De ny zavatra ho ataony amin'io zany a de fitsapana ho an'ireo mpianatra ny heriny sy fitsapana koa hoe atraizany ny fahaizany zany amin'ny fifanaovana twirline baton. Amin'io fotoana io zany zay a misy zavatra hafa koa ataony ankoatran'izay de ny misy animation zay karakarain'ny mpanao cheerleader cheerleadina koa zany eto zay ao anatin'ny fikambanana fihezamahay any dao koa moa zany zareo. Ny twirline zany anao ny compétition fa ny cheerleadina nomana animation zany hoe fanafanana ny lanonana mba hisy ohatra hoe spectacle zany ao anatin'ny compétition zany. De iny fanadidiana ny tompo lasy tompoko vavy no amaranana ny fandarana amin'izao hariva izao. Isaorana betsaka ianao tany an-tokantrano tany nanaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo namana teknisianina niara-ny asa tamin'ity androany ity. Aza adino fa dia mitohy ny lalao maherintsika ao anatin'ny gazety mahery ary entanina hatranotsika ilalao satria Loka Rogoavana no miandry ny mpandray anjara amin'ny farany herinandro ao anatin'ny ilalao famaranana. Toy ny mahazatra dia telo hetsy ariary ho an'ny Loka iray ary mbola misy Loka ray faharoa ihany koa dia ny fahitalavitra iray lehibe omena an'izay mpandresy amin'ny alahady izao. Zay no mahasaka azonareo sy tompo lasy tompoko vavy tamin'ity androany ity fa dia mametraka ny veloma ho mandra-piona ho amin'ny herinenyio tozao indray. Veloma tompoko.